I Ramama mpimenomenona. Mimenomenona vao mifoha, efa matory ianao vao mijanona ny menomenona anao. Isy ranabavy mimenomenona. Maninona hoe azafady? Maninona tsara hoe? Mimen, izy vao mifoha iny dia mimenomenona. Mbola tsy nampirehitra afo nareo. Izy koa moa ireny olona mimenomenona ireny manko dia sendra brisement foana. Misy olona manaonao foana foana miaraka aminy eo. Ohatran'ny hoe reglena, ohatran'ny hoe volume nahodina. Raikitra, radio a, radio. Izy nivelominao iny a. Dia maneno dia eo tsy ankijanona intsony. Manomboka maraina io menomenona iny, wawawawa, zao mbola tsy nampirehitra afo, wawawawa, mbola tsy nanadio trano, wawawawa, ao aiza ity namana, wawawawa, manta izany vary izany, wawawawa, tsy mahay mandro nareo, wawawawa, aiza indray nareo teo, wawawawa, marenina, wawawawa, tsy hainao izany za miantso anao io, wawawawa, wawawawa, sady manjaitra ianao, wawawawa, manasa lamba, wawawawa, latsaka ambany, reny tantely mitady tsy haiko hoe ino reny, manodidididina voninkazo mitady maminy reo, wawawawa. Lasa olona mahafinaritra be rehefa vangian'ny Fanahy Masina. Ajanoko any ity menomenonako ity. Misy misy anao mbola tsy antitra koa rehefa be menomenona. Rehefa rafotsy be ohatry ny ahoana loatra ianao io. Ohatry ny ahoana loatra rehefa antitra any. Rehefa ragnavavy. Ny Fanahy Masina no mahatonga anao miova. Lazao ny namanao, rehefa mamangy ianao ny Fanahy Masina, miova ianao e.